Arahanao izao Tantara nosoratan'i Rasolofiery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny ony. Alain. Onimana. Mpandray feo. Antonio Rasamulson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Zao zany sika sy piso a! Bandy mivilina sy sipa mivilina! Fa zao a! Mila maharaka ze revy miainga aty sika sy enao. Na araka ny fitafiana izany na ara-tsakafo. Milay zany e! Indrindra indrindra moa fa ny fihetsika, ny ara-pitenenana, amin'ny fiainana ankapobeany mihitsy e! Ny mba angatahako aminao fotsiny Lip dia za miaraka aminao foana na ho aiza ho aiza alehanao a! Marina mihitsy izany, fa sao ndry lasa ankôfobay ihany ko moa za sao dia lasa ny sipa kely ihany dia lasa misaraka zany, zay le voady a! Eny hoa, ny ahy aloha dia izay misy anao no misy ahy. Ianao anie ry Lipo ny dernier amour-ko e! Tsy misy miala aminao izany hoe fa za love aminao. Dia ahoana izany ny gramantsika androany aloha e? Ny ahy aloha izao no tena reveko dia androany maraina mandeha mirozy any Behoririka e! Mitety sinoa dia mba mijerijery lamaody e! Dia ny hariva? Ny hariva manala azy any amin'ilay hoe cabaret, cabaret moa? Ie, ie, ie. Dia aiza moa izany ny resaka fikaliana amin'izany e? Tsy ko ahy izany rangaha! Reventsika any amin'ny hotely e! Raikitra izany fa miakanjoa ary ianao dia ndao hiala e! Cinq minutes fotsiny aho an! Hanao douche kely dia lasa-tsika. Za andeha hanala volombava sy handoko an'ireto volo fotsy amin'ny fihirifako ireto. Piso! Oh! Aleo mitondra saosy betsabetsaka sao mahita zavatra milay ihany ka tsy ampy ny boby ah! Haha! Oh, valaka zandry Claude a! Fa nilay kosa aloha iny karaksa omaly iny a! Le nanaovantsika an'le hoe za no tompon'ny lakile no tena nioraka daholo ny olona rehetra ko! Ka zany nge no nandreraka ahy e! Le tsy navelan'ny olona niala fa bisy bisy foana! Tena faly aho a! Sady reraka. Fa tena dose be koa aloha ianao omaly iny an! Firy ny labiera lanin'i Lip omaly? Tena tsy haiko intsony a! Angamba tany amin'ny folo tany ho any iny a! Ee, ka tsy dia nifankaiza tamin'ny ahy anie izany e! Ny ahy angamba valo teo. Hein? Fa ny tena nampime ahy dia nijery an'ilay zazavavy nandoko volo be teo ampitantsika teo. Fa naninona akia? Ah! Nizesta be nifoka sigara izy ko! Dia mba nalaiko koa ny sigaranao dia mba nampirimiko. Fa nataoko nivoaka tamin'ny orona ny setroka hoa! Gaga anie izy ry Lipo e! Zany! Iza koa no manaiky ho tsindriana eo? Tsy najanoko intsony fa vao laniny eo, hum! Nampiretiko koa ny hafa. Nahasosotra ahy dia nitenenan'ilay tovolahy hoe efa mirodana be ny ankizy mibainina a! Inona hono e? Zany hono e, efa mirodana be hono ny ankizy mibainina. Tonga dia hoy aho hoe aiza ny an'lah izay mirodana mahatsindry an'io an? Saika raikitra mihitsy ange ny totohondry raha tsy nisakanan'ny olona e! Heveriny fa misy matahotra an'i nedala angaha teo. Saika tonga dia nomeko ny sidina be fa nisaina kely fotsiny aho hoe heverin'i nedala bandy tsy mikotrana angambany ity. Fitakiako. Fa zao lesy a! Aleo aloha mba maka aina kely matory izao maraina izao dia rahariva mivoaka any e! Zay mihitsy. Fa aleo amin'ny 7 hariva any ho any mihitsy vao miala ato dia any amin'ny boaty indray tsika mba manala azy akia ry Malala a! Any no tena milay. Hay, mahafinaritra akia izany a! Hay, tiako anie ny miaraka amin'ny lipo keliko ity e! Dia raikitra fa andao aloha samy hatory izany ko! Ary taiza koa Radona Filipo ary ny nahaizanao an'ireny fandihy ohatran'ny manapa-tenda be ireny a? Drii! Za anie sady nianatra nandihy rehefa mandeha ireny tsika e! Tadidinao ve? Tamin'le tany amin'ny boaty voalohany iny e! Ah! Angaha moa ireny misy hafa amin'ny sao dia mipika any an-tanàna e! Fa gaga be daholo ny olona nanaovako an'le latsi-tanana sy kidodo a! Nomeko ny sambo variana dia mbola nasiako sakaletaka ambanimbany. Ah, milay mihitsy kosa aloha ny nanaovanao azy e! Mitanahaka daholo ry vendra an'isany. Za sy Lipo aloha dia milay e! Tsara tsika ka! Efa tapitra voatetintsika daholo izao ny boaty sy ny karax rehetra teto Antananarivo. Ny bar, ny hotely, nefa 2 volana izao nifindrantsika taty e! An, hono hoa razanany a! Tena nisy zavatra niova be hoa taminao e! Ity tatouage sarina fony alina nataoko amin'ny sandriko ity ve ry Lipo? Aa an ka! Fa inona e? Angaha moa ianao mitoe-jaza lasa malandilandy be izany hoa ny tarehinao e? Moa ianao lasa be kibo? Avo ny lanitra ka tsy takatro ry Lipo a! Fa ahoana? Nitoe-jaza tamin'ny dernier amour-ko aho ko! Ka mba ho fiarovana ny menaky ny aintsika dia tokony tsy hanao reraka be loatra izany isika fa aleo mba makamaka aina amin'izay e! Voilà hozy ny vazaha, tena izany mihitsy e! Justement! Tsy moramora mitondra vohoka sady ny antsika vohoka nirina mihitsy. Sady zaza voalohany amintsika sy ianao anie ity ry Lipo e! Ka manomboka anio dia vao maika ianao hampietako be mihitsy. Ka hoy aho aminao rahavako hoe inona izao no maharatsiana anao io? Mino aho fa tsy potika biriky kosa aloha na saribao a! Andraso aloha, andraso aloha eritreretiko ry Lipo a! Hein? Tsy potika biriky izany mihitsy ny haharatsiana anah. Fa inona? Aa! Ah! Côtelette a! Dia bisaritra a! Hein? Dia zy mangatsiaka be a! Hay! Anona koa ka! Inona? Bitro ritra. Dia pizza e! Hitan'i Lipo le paoma ngeza be reny? Hein? Reny. Dia vilo kely a! Dia biscuit zany. Hay! Tsy azo atao mihitsy ny mampiafy olona manaiza an'izany. Aleo aloha hivarotra tanimbary iray indray aho. Fa firy tokoa moa izao ny tanimbary efa namidinao e? Efatra. Fa aty indray mitoraka ity tena tsy azo iafiana satria miankina amin'ny ain'olona roa be izao, ny vadiko sy ny zanako. Humm! Tsy ampy hiafiako izany kosa ny ato. Ka ze ataon'lah ary e! Dia iza moa izany izao no atao anarany? Sady Mino aho fa lahy kely tahaka an'lah mihitsy angamba izy ity an! Aa ka atao hoe tsy nampoizina tonga soa. Aa Orlipo a! Mba asio teny vazaha! Asivo hoe Zista! Eny ary dia tsy nampoizina tonga soa Zista! Ie, mety izay ka! Fa nieritreritra aho ary eny a! Aleo isika maka mpanampy fa sao ianao ho reraka eo ka hanahirana ko. Izay hitanao fa mety re atao e! Rehefa malalaka aho dia andeha hividividy akanjon-jaza any amin'ny sinoa eny Behoririka eny. Dia ataoko karazany maro be. Ee, miaraka foana hoa rehefa mandeha. Satria ianao fanina na tsy mahazaka fofon'olona any dia ahoana ka? Eny hoa e! Fa zao akia malala a! Ein! Diso ve aho raha mba miteny amin'lah hoe mba hiaraka kely ho any ambanivohitra tsika amin'ny sabotsy ho avy izao? Raha zay moa no tianao sy maharatsiana anao inona ny olana? Amin'izay koa mba miteny amin'ny olona any ny momba an'iny zaza io sy midinika ny raharahantsika e! Tiako anie ity lipo malalako ity e! Za koa tia an'i Klo. Dadan'i Zista mantsy e! Dia sady mijery an'ilay mpanampy tsika amin'izay e! Zay mahintsiny. Natolotra anao teo. Tantara nosoratan'i Rasolofohery Faravola Romy mitondra ny lohateny hoe. Fahanteran'inona? Fahanteran'inona? Mpilalao. Ny ony. Alain. Ony mamy. Mpandray feo. Antonio Rasamulson. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Rahampitso ny tohiny.